Iaraha-mahalala moa izany amin'ity asan'ny greffe izany, anisany mandany fotoana be ary mahatonga mampitarazoka ny raharaha ny asan'ny greffe resaka recherche na dossier izany. Misy olona izao avy any ambanivolo tsy mahalala mihitsy izy hoe oviana nandeha, tamin'ny taona firy, tamin'inona, tamin'inona. Dia izay izany lasa mandany fotoana adiny iray, adiny roa ilay greffier manao recherche dia maty adiny roa izany fotoana. Isaorana moa Andriamatoa Procureur Général zany nisy ezaka manokana nataony zany dia ni-informatiser-na daholo zany ny dossier any anatin'ny archive any tonga dia hitanao hoe ohatra zao tonga ilay olona avy any, iza ny anaranao? Zay fotsiny, Rakotoarisoa ohatra izy. Dia mi-clique ianao manao contrôle F dia soratanao eo ny anarany dia manao recherche anao. Tonga dia mivoaka eto hoe ato ilay dossier, zao numéro ny didy an, tamin'izao izy mivoaka, tamin'izao daholo ny jour d'audience, tonga dia vita anatin'ny roa minitra, telo minitra zany ilay recherche tokony atao adiny roa. Satria anisan'ny voleur de temps zany izy io amina resaka management ilay olo mandeha mitady recherche aminao. Tsy mety tonga ilay olona dia nanontanianao hoe se oviana ilay izy, tena miala tsiny maître fa tsy tadidiko, ah rehefa tsy tadidinareo dia andana mody. Ilay olona anefa avy any Tsaratanàna. Avy any Andilamena, avy any Maroantsetra, dia nahita nanita-kevitra moa izany ny procureur général andao izy no informatiser-na izy ity. Dia rehefa tonga ilay olona, tsisy olona tsy mahalala ny anarany angamba. Iza ny anaranao? Contrôle F, recherche, voaka ny anarany, voaka ny numéro-n'ny dossier-ny, voaka rehetra rehetra, na na hoe resy na mandresy, efa hita ato. Dia juste hoe jerevo ny tany toerana ohatran'izao, ao le dossier, Avoaka, mila grosse izy, omena, mila expedition pour cassation izy, omena, tonga dia mi-feliciter le asanay zany le resaka archivage. Nanomboka tamin'ny 2002 zany an, ny mankaty efa vita ny archivage. Donc zany chaque fois misy didy mivoaka zany an, alefa ato zany. Rehefa ato izy an, enregistré ato dia mandeha amin'ny archive. Ny tokony hipetraka amin'ny archive, ny mandeha any amin'ny cour de cassation moa zany an, mandeha any amin'ny cour de cassation fa kosa ry nalefany any Antananarivo iny tsy maintsy hitanay ato hoe firy ny bordereau d'envoi nandefasany iny, oviana ny nandefasany an'iny any Antananarivo. Izany hoe raha tonga izany ilay olona avy any dia izay nanao cassation ka firy ny numéro nandefasana anazy, tsy mila mitady any ambany sy ny any intsony fa eto fotsiny hoe ah ity izany no narahanarena azy. Tonga dia latsaka mandeha mankany, vetivety ilay asa.